Fanenana fanena amin'ny sarety ny tena dia tsy maintsy mivoaka aloha asa na bataina ny sarety na atahoana fa dia hitanao ihany lalana iny tsy atoro aminao nefa fantatrao tsara zany zay mba hiainanay aty io ny zava-misy nefa zay dia tsy voasaka an'izay fa tonga eto zahay miara-mivory maneho izay fifankatiavana izay ary ianao dia vonina todotodo hizara fitiavana sy hafaliana aminay ka mbola mamerina ny fankasitrahana sy ny fankatelemana ny tenenin'ny mpaparay masina tamin'ny tanora hoe miandry anareo any akôlônna i kristy